azadino ny miaboneny Gasweb TV raha tianao ny anaraka ireo fandarana rehetra avokariny. Trano kely efajoro sabo orometatra ny sakany ary efa metatra kosa ny alavany. Io ny habeny trano ipetrahanay, fandriana tokana, koveta sy livy mitaingina eo ambonin'ny latabatra no mampisaraka ny lakozisy ny toerana toriana. Ny fatana mirehitra no manazava ny lalany idirana satria dia maizina lalandava ny makao amin'ny tranonay. Tsy mba azona masoandro maraina fa zara raha misy adiny ray eo fotsiny ny arivariva iny mba lalovan'ny tara masoandro kely. Any ka saika maimbolao sy amandona lava ny trano. Tsino nandrakofana ny tany mba tsy hakara mifofotany loatra amin'ny alina, indrindra rehefa fotoam-pahafaratriny. Mianata zay no zanakineny de izaho sy inaivo moa mbola kely ka babeny manaraka azy eny, fa izaho kosa de efa miasa tselika manampy azy na de mbola kely aza. Matsakany rano manodidina na ataon'ireo mitaizany zanany ka rehefa ariva vao mody mamonjy an'ny eny sy naivo. Hatreto de tsy fantako akory ny raiko. Enina saika izany foana aza mifantaniana petraky ny olamiko fa tsy hitako zay avaly. Asa tsy tiany eny iresahana angamba fa raha amiko tsy hitako zay hampafantarina azy amiko satria tsy ary mbola hita amin'ny masoko akory zany raiko zany. Fety ny andro, milalao fiara kely ny vidiny eny eo ambonin'ny fandriany na evizandriko. Ineny iry somokotra mitetika sakafo androana ny atoandro. Variana mihitsy aho mijery azy mba tsy mety reraka mihitsy tineny ty ho aho any eritreritro. Sambasamba tokoa mba tafaraka tato izay telo mianaka androany, fa saika izao foany rery no tonga aloha atao trano. Rehefa avy na feno sy ny pendrandra sedy ato avaratranonay, saika alina foana ny eny sy nay vao tonga atao trano. Efa vitako sasa daholo ny vilany fandrahoan-tsakafo sy ny lovia avy ny Antananarivo ary voary ny zordira vao manity trano rery aho aho ka mandrimandry rery miandry izay ahatongavan'izy mianaka. Azo lazaina fa fianakaviana sahirana izay raha ny fiainanay no tarafiny. Mitady izay arapaka isan'andro, trondro maina mitoko afangaro amin'ny sakamalao kely atao rony no laokanay matetika. Raha sendra tara moa iny ka tsy mahatratra any amin'ny lalina izay aleny ihany dia sira no hinananay vary. Mitovy amin'izay koa raha sanatria tsy mahalafo entany eny fa tsy azo hohanina mantsony ny renim-bola. Matetika ao amin'ny rasety aho no manao asa kely madinidinika. Akoatra ny faminoko rano maraina sy ny hariva dia mitoto vary hohaniny rehetra ka tsy maintsy mahafotsy vary tapakongoiny indrosan-kerinandro. Miferotra ny ery aho rehefa anatera amin'ny vadin-drasety vary fotsiny iny satria dia efa ho raigony mihitsy ny vary akotsy asainy ho totoina. Vitsy izay dia manasa lovia avy ny nanany rehetra, mampiditra lamba avy eo, miborosy trano, tsy azo ajanona raha tsy mangirana, azo hitarafana mihitsy. Saika any an-trano aho vao mba manararoatra makainy. Asa navokatry ny arerahana be loatra fa vao tonga ao an-trano ka rehefa avy mahavita ireo raharaha madinidinika dia tsy maharezy eto ambonin'ny tany intsony raha vao midaboka. Raha tsy nieny manolotra sakafo no manaitra indray avy eo.
apatoriany rery zany no mandefa ny eritreritro rery. Mahito reto ankizy mitovy taona amiko, saika tarefentsika no mameno ny endriny milalao, fa izaho kosa tsy mahatsapa an'izany. Ny magaga nge de samy mitovy taona izao ihany, zareo tia milalao karazana kilalao, za kosa saika mitazana azy milalao ery ambaravarakely eny am-pakanaina sisa amin'ny fahafinaretako rehefa mba miborosotrano iny. Mba lalina loatra lahy ny fiainana. Mbola tsaroko foana mantsy raha nianatra sekoly tany am-piangonana. Nolasain'ilay mpampianatra fa Andriamanitra no mamorona ny zanak'olombelona, de misy roa samihafa zany ho ihany eritreritro. Tsy nanana saina nanika lavitra loatra sady tsy mba afaka nanontanyilay mpampianatra tamin'izany, fa tsarokindro fotsiny ihany mba niakatra tany amin'ny sekoly Alahady. Hitako tsy mba misy miaraka mipetraka amiko ny ankizy, sady tsy mba misy mety ho namako ka aleo amin'janona toy izao ihany. Afakely ho iaho ny andro androany, satria akoatry ny andro Noely de mba tafaraka ato an-trano izay telo mianaka. Mbola azo lazaina fa tanora ny reniko, taratreny amin'ny endriny hatsara tarehiny, na de hita fa kaoky ny fiainana sy ndrakofa mimpanda mamaritra aza ny endriny. Lava malama ny volony, fotsy fodirana izy, malemy feo, asa mety isy koa angamba no narahany toetrany satria de malemy fanahy tokoa ny eny. Tsy mba tsaroko ny betiny kapoka zany izy. Raha avy ny sakafo atoandro iny ka samy mandrimandry ampandriana manaroatra ny fahatorinanay izay mianaka. Ny hariva folakandro iny mantsy no tratry ny tara-pazava amin'ny masoandro ny tranonay ka toa mahazo fiany ery amin'ny hafanany eo ampandriny. Asa fa de nitsangana anakeo amin'ny tokona ambaravarany neny namonjy ny taninandro. Nananaroatra ny bangony volony no nanitsina ny ao amiraikitra amin'ny volony. Mafana ký zany andro zany, hoy neny tamiko no sady misitona ny volony miraikitra amin'ny figo. Afiky mba vonoiny ny atody miraikitra amin'ny volo koa, hoy ihany izy tamiko. Tsy ela akory aho de tafatsangana namaly azy. Aleo loary neny, anampy saribao amin'io ambona fio mba asiko ranandroko fa efa ela loatra no tsy mba nandro. Io e, hoy ihany neny. Rehefa tafataingina de avy aty, tena mangididy mihitsy ny doako ato. Eo ampikopahana fa no mibanjona neny, mifikifindro mibangony ny volony miraikitra. Mba tena tovovavy tsara tarehy mariny neny ty, hoy ihany eritreritra. De tsy mba nahita tovolahy miendrika sy mba manam-bola ve ty neniko ty. Iny mbola lasa ny eritreritra manofinofiny mba izay fiainanay raha mba manam-bola izay vadiny neniko no niteny tampoko ny eny. Fa inona kiny mahavariana ao? Tsy zany ho ary neny. Fa ahoana hoy neny, toa mibanjina ato tsy mikipo mihitsy ty masony. Fa manina no maintso kely ny atsony olona anao eto tanany. Hoy ihany nametraka fanontaniana somary natahotra ihany kanefa nety ny te hafantatra tsy nametraka sakana any anontany any eny. Mikapokapoka amin'ny tany amin'ny figo eny an-tanany neny, no somary mibanjina mirirana. Tampotampoka teo de nitsikisika ny antso aho. Avelo amin'izay io afo io, azo akopahany itsony. Avy esory amin'izay ny atody ao amiraikitra amin'ny voloko. Tazako amin'izao fa
tena tsara tarehy tokoa ty reniko ty rehefa asarako ny volo lava. Movatsy toy ny zazavavin-drano amin'ny sary reny zato izy rehefa tarafo masoandro avy ao ambadika, mangirana manjelatra ery ny volony, izato masony mangiriny ery manaingo sy mameno endrika izato tarehiny. Fa ina ihany ty mahavariana andrety e. Ho avy ary neny a, alaivo ry atalan'ry ipetrahanao hoy neny. Napetrako teo an-damosiny ny antalana ka nipetrahako. Ineny kosa nipetraka niankina tamin'ny tratrako, sady mipango ny volony eny no mahatsapa fa mahi izy. Eniko mitona amin'ny vatako ny taolan-damosiny eny, tsy mba misy nofo manelanelana fa de taolana amin'ny vatana no tsapako miantefa amin'ny vatako. Samy mangina tsy mateny izay mianako eo am-pipangona ny volony. Andaoky findretsy amin'ny tsy ny taramasoandretsy fa mangatsika hoy neny. Eo ampikarakarana ny volony eny no mitantara ny fiainany tamiko voalohany reniko ka hoy izy tamiko. Mba fantatra moa fa vao 13 taona monja no niteraka anao. Nisy ahitany be mantsy tany aminay ka tapitra maty daholo ny fiompiana indrindra ny fambolena, ka tena sahirany dada sy neny. 7 mianadahy zay no zanany ka izaho no zandriny indrindra. Mo nilaza fa tena sahirany izy mivady ka nandefanay niakatra taty andrenivohitra Antsirabe avokoa mba hiasa. Ka izaho no napetrany tamin'ny rahavaviny reninay tamin'izany. Ireo moa mivarotra ano-masaka sy mofogasy ka nilaza fa mba mila zaza mba hiaraka ilalao amin'ny zanany. Taona maro no nipetrahako tao. Za nandevina ny dada no mba nialako tao sy niverenako tany ambanivohitra fa de saiko tao daholo nandaniko ny taonandrom-pahalehibiazako. No ny tena vorosaina tanterako no nahatsapa fa mafy loatra reto asam-panaovina. Amin'ny 3 ora maraina de efa mifo manampy an'ny dada mahandro mofo, mamendro sy ny be ambony, nitaona kitay, mibata reo entana tonga. Tsy mifarana mihitsy ny raha tsy sahabo amin'ny 10 alina, ary tsy mbola matory raha tsy voasasany tsena. Tsy mba manana olona hitarainana fa tsy fetra aho. Ireo anadahako sy ndravaviko tsy nandalitsony, tsy mba manana iantefana. Izany angamba no anarotan'ny reto avako reto hoy aho aneritreritra, mba mitaraina amin'ireo namana ampiantsena ihany aho fa hitako matahotra zareo ny antra. Nandeha teny ny andro, ny korisa maromaro ny volana namadika ny taona. Ineny ty tena tsy mba andrenesam-bavao mihitsy, tsy hay hoe maty na velona. Ifetra ato tsy mijanona amin'ny taonay andefa hiala mantsony izy, tsy zakany tsono ny raha ampanaovina azy. Tsy hiveriny tsono izy ny alahady fivoahany iny, sady efa nahita trano hipetrahany any Antananarivo. Mandeha lavitra ny eritreritro. Ahoana no fomba hitany avako aho raha lasa manaraka amin'ny fetrany aho? Tsy hitaitaina very zareo. Nefa izao ve de hiandry azy ireo tsy mba fantatra ny fotoana hatongavany? Ny vola koa tsy mba misy atao vatsy akory satria de lasainy dadatoa fa efa nalefa ny positra ny amin'ny reniko avokoa.
vadibadika ny alin'iny tsy mahazo torimaso mihitsy ny lazany fetra fa andeha hono izy rapitso nipitrapitra fotsiny mipanjina ny tara-pazavana misisika amin'ny elakelam-baravarakely tapitra eniko daholo ny rotorotom-piarako dipitatytretina amin'ny alina ireo adysaritako ireo mamifampitaritarik misotsoka amin'ny vorondolo no naharendrika tamin'ny torimaso niotana nytobotoboka amin'ny foko raha naronjo mifetra tampoka mifoaza ary maintso fa hono iaho namaly azy no sady nikosoka amin'ny masoko to mbola mangidihidiny mamin'ny torimaso andeha ihany angandry retsy hoy izy nibitsibitsika eo am-potsofoko no sady mitototodika to kotokoto zany tsy namaly aho fa mipanjina ny tongotry mikifikifika izao ary hoy amin'ny fetra raha andeha ndry de eny amin'ny vavady mangatsika ny fotoana amin'ny roa jereko ndry raha tapa-kevitra tsy mandrela fa sao tara hoy amin'ny fetra matotra mihitsy ny banjina fa ianao ihany io no sady lasa namonjy ny rarahana izy niverina teo am-pandrinindray aho nakanakaina kely kanefa vao rendremana iny de feo any dadatonina naitra mba hakana rano ono fa andeha hiangona maraina ary nentosiny zanany teo ampanivozana rano aho no lasa saina andeha vesa hijanona de ahoana hoy eny raha mandre fa lasa to vetivety de efa to andro saty zany andro zany ndrarana efa ty mbola misy tsy vitako dadatoa anga mela ivoako raha tsy vita ny raha rehetra aleo fa avondrakeny amin'ny fetra de hitako eo zay atao to mahagaga na fifandrifinjavatra vesa inona fa to tsy mijanona maniraka mihitsy dadatoa efa vita daholo ny raha rehetra fa mahita andrahana foana isy nentoa efa voadioako ny tsena nasaina no sasana ny latabatra rehetra fa maloto ono vita zay de io natsipiny io daholo indray ireo lamba-pandriana fa tapitra maloto daholo tsy efa lasa ve zay fetra ity angao vita raha tsy amin'ny telo latsakany eniko manaikitra daholo ny valahako sy ny feako rehetra iny tena tsapako fa mafy loatra ny asako androany idadatoa mandrimandry mihaino gasy iny aho no anaroatra andeha atapoko iry alavitra tsy takamaso iry angamby reto lamby reto sao mbola misy zavatra hafa andrahany indray eo mientana amin'ny fokiray manontolo nitoboka anaty to tsy hitako zay asiko ny tenako andeha vesa hijanona ampy zay
nijalikona ny tokolona tato zay. Tsy mba natsiaro ny tsirony fahazazako aho, de ho toy izao foana ve ny androm-piainako. Indrisy fa tofoana teo ilay mba nofinofiko, tsy tazako teo amin'ny vavahadiny fanaovanay fotoantsony fetra. Efa mitelo sasany mantsy vao tafavoaka tao an-trano, izay vao vita ny raharanam-panaovina. Aleo andrasako eto sao mba miveriny ho iaho aneritreritra. Nandany ny androko teo ny rivotra mangatsika, ka mila tsy ho tantoko mihitsy, de tsy mba hiveriny itsery fefetra. Nefa raha tara amin'ny ora fodiana de voasasiny dadatoka mety tsy haveriny ivoaka intsony. Tapitra voarapako daholo ireo olona ampiatsena tao aminay mandalo mahafantatra. Ny sasany aza mandrapirapy mihitsy. Efa amin'ny 4 ora sasany zao. Atahoana fa izao ny tara. Efa 18 mihitsy fetra. Tsapako to mahavesatra ny tongotro. Tsy tsaroko tsony ny vongan-dranomaso mameno ny tarehiko. Raha ny lalao vato tamin'ny taniny aho no nisy nandona tampoka vatorina. Tahitra tsy misy toy izany aho, fa ny heveriko fa hitadatoka niodina nijery. Kanjo ifetra, tsy nafeny tenako tsony aho, fa avy de ny antsampina mihina azy sady latsa-dranomaso. Tsy tsapako tsony ny atsika mamirifiry teo ampahaminana ny fetra. Torakotra hafanany izany vatako manontolo. Henoko miara-mitepo ny fona isy fetra. Neny a, aleo mba andro amin'izay fa mafana ny rano. Ny volonao koa ty efa avy mabango sy afaka daholo ny atody eo amin'raikitra taminy. Aleo amin'ny manaraka indray toy izy nandrisantsika mianaka, sa ahoana?